Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 29 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 30 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana mahalana ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, rahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinany 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrify vitsy manakaiky Anosibe amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ny eo anelanelan'ny tanjon'i Bobaomby sy Nosy Be ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra any amin'ny tapany avaratra, ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.